Rehefa avy any Etazonia kosa isika dia anaraka indray ny trangam-piarahamonina ao anatiny zanam-pandarana tranga mazava ho azy izay rahantsika amin'ny Thierry Edouard. Lexi, vao mandray ianao dia ty. Ny tranga, atolotry ny stylo Lexi. Anatiny zanam-pandarana tranga ary dia mbola manantatra ny fiarabana ao anao any tokantrano any avy aty Thomasina. Tokony fitandremana no ilaina efa eny an-dalana eny sy ny antony izany ny aty mba hialana sy hisorohana ny loza mifamovoizana. Moto scooter izay nifanehitra tamina bisikleta iray, olona telo avy hatrany no indray naratra sy nitondra takaitra tamin'izany. Ny alahady teo no nitrangana izay seho izay ary tany amin'iny faritry Vakinakaratra iny tamin'ny laharam-pirenena fa fito. Podcast misy noraisina intsony ilay moto nandona bisikleta teny andrano manelatra ny alahady tokony tamin'ny 5 ora arivo. Olona telo no indray naratra dia nimpitaingina ilay bisikleta sy ireo mpandeha moto rola. Araka ny fitantaran'ireo nanatry maso, nizotra ho any Antananarivo ilay moto, nanao torak'izay ihany koa ilay bisikleta. Nivily andeha hakavilina tampoka nefa ilay bisikleta vokatry ny fandehanana mafy, tsy afa nialy ilay bisikleta ilay moto. Mamy kosa ilay mpitondra bisikleta raha ny fanamarihana avy amin'ny zandarimariam-pirenena tonga teny antoerana naratra mafy izy ireo. Iry mihitsy avao tafajanony. Eo amin'ny misy protira mamparty avy ary le moto any amin'iny express iny de vakilaksony ery tamitamitsy ireo vitanaka aty de mbola miala taty koa le moto. Ny faritry ny loha no tena vomafy tamin'ilay mpitondra bisikleta ary naratra mafy teo amin'ny lohalin'ilay mpitondra moto raha toa ka tsy dia naninona firy ilay mpandeha fahatelo tamin'ireo naratra izay voatery nentina faingana teny amin'ny hôpitaly loterana Antsirabe. Toerana anisan'ny hitrangan'ny loza amin'ny famovoizana iny faritry iny araka ny fanazavana voaray. Matetika no mifamezivezy amin'ny toerana iny ireo mpitondra bisikleta, halaim-panahy andeha mafy kosa ireo mpampiasa ny fiara hafa, nahita ny hahitsy ny lalana izy ireo. Fitandremana hatrany no fisorohana ny loza mifamovoizana tahaka izao. Izay aloha ny mikasika an'iny arak'izany dia tokony homalina sy hitanana hatrany ny tsirairay indrindra amin'izao fialan-tsasatra izao satria dia mivoaka miala ny renivohitra na ny toerana mahazatra azy avokoa isika rehetra noho izay fotoana izay. Ara-pitso indray tsika dia naraka tranga hafa hatrany mbola avy aty Thomasina hatrany sy no hanolorana anao izany. Merapatsika rehetra indray manaraka ny faizay ary satria efa eto Thomasina amin'izao fotoana izao jiminina dia makasika indrindra ny Thomasina no arahantsika eto anatin'ny faizay isan'izany ny boulevard militaire, ny boulevard Kaleny, ny boulevard Ivondro. Dia ndeha ary arahantsika ny fanadihadiana makasika ny lalan'ny Thomasina faizay. Ny boulevard Kaleny no lalana manamorona ny ranomasina somary avaratra menatsimon'ny Thomasina. Tsy izay intsony moa no anaran'io lalana io ankehitriny fa efa lasa hoe Ratsimilao. I Ratsimilao izay anisan'ny olona nampitambatra ny betsimisaraka rehetra taty amin'ny faritra Atsinanana tamin'ny taona 2700 tany hoany. I Ratsimilao ihany koa no rain'ny Petit ilay mpanjakavavy namerina ny nos Sainte Marie tamin'ny La France. Izao hitantsika amin'ny sary mararaka izao kosa ny fanamboarana ny boulevard Ivondro, lalana manamorona ny ranomasina amin'ny faritra atsimon'ny Thomasina iny. Eo ihany koa ny boulevard militaire, fotodrafitrasa manana firafitra moderna kokoa izy io. Nasi mpanamboarana matetika moa ity tanàna ity taorian' ny fandalovan'ny rivo-doza samihafa teto an-toerana toy ny rivo-doza nandalo tamin'ny 3 Martsa 1797 na ihany koa ny rivo-doza nandalo tamin'ny taona 1797. Tamin'izany fotoana izany ny herin'ny rivotra dia nisy hatramin'ny 300 km isan'ora.
Ankory izay rehetra izay dia nandefa masoivo tamin'ny radama voalohany ny sous-officier anglisy tamin'ny taona 2025 sy arivo tany hoany. Io vanim-potoana io izay nanamarika ny fisian'izareo eropeana teto Madagasikara. Noho izany mpitondra teto amintsika no foanana tsikelikely tamin'izany fotoana izany ary ny asa fanandevozana ary nomeny vahana kokoa ny fampianarana any an-tsekoly sy ny fananganana vondron-tafika moderna. De izay andray ary ny fahizahantsika androany a manaraka indray. Dans la vie, il y a les premiers, il y a les autres. Arainao izao ny insolite miaraka amin'ny cahier premier. Taonjato iray, taty aorianan'ny fiantsinany ady tamin'ny Alemana, nanapa-kevitra i Grande Bretagne tamin'ny fiandohan'ity volana aogositra ity, fa hijoro vavolombelona ho fahatsiarovana ireo miaramilanjatony maty tamin'ny ady lehibe voalohany. Raha tsy ahivana, dia nanomboka tamin'ny taona 1957 arivo ary ny farana ny 1847 arivo ny ady lehibe voalohany. Mba ho fankalaizana izany amin'ny fomba manetriketrika dia noraisin'ireo efa maty ianina Paul Cummins sy Tom Piper ny fanaingonan'ny Tour de Londres. Namboly voninkazon-drongony mena na coquelicot rouge miisa 5,800,800 izay mitovy isa amin'ireo miaramila namony ainy tamin'ny ady lehibe voalohany io. Noho izany ary, rakotra coquelicot rouge ny tokotanin'ny Tour de Londres ka ny voninkazo iray dia marika ho an'ny miaramila iray maty. Tonga nanatrika ity fahatsiarovana ity ihany koa ny Prince William sy Kate vadiny. Ho amin'ity anio ity dia tantarana renim-pianakaviana iray antsoina hoe Elina monina eto tamatavy moloatra mazava ho azy enimangarano rano marimarina kokoa ity renim-pianakaviana ity dia nivelona amin'ny famarotana ireny eskimo ireny izany hoe mandehandeha fa tsy mijanona amina toeram-pivarotana iray tsy tahaka ny tsy tahaka ireny hitantsika eny Antananarivo ireny anefa fa hafa mihitsy ny fitaovana ampiasainy amin'ny famarotana ity eskimo ity ndao arahantsika ary ato anatin'ity fanadihadiana ity hoe manahoana izany fiampianana renim-pianakaviana tsy dia mipetraka andavanandro ao an-tokantrano izay fa mandeha mitady mandeha mikaroka izay mety hoe ahasoa ny ao an-tokantrano sy ny vady aman-janany. Vao amam-bolana vitsivitsy izao no nanaovan'i Elina, renim-pianakaviana iray monina eto Toamasina ary manambady aman-janaka ity asany ity. Dia tsinona izany fa ny fivarotana eskimo ato anatin'ity vata fampangatsiahana ity izay tarisina amina kalesa ary amidy andrehetreny. Manomboka amin'ny 6 maraina eo foana Elina no mandao ny ankohonana eny Mangarivotra eny ary miazo any Ambohimadinika mipakatra ety ambazary kely sy ambazary be. Izany hoe manodidina ny 10 kilometatra eo foana isan'andro no vitany ity renim-pianakaviana ity. Izaho izany maka eskimo amin'olona dia alaina 500 dia mamaritra 3000. Rehefa tsisy izany ilay asa magazin hoe mikatona ilay izy dia aleo aloha miditra amin'ilay asa eskimo. Zao ohatra hoe saisona jorofo na kanela ireny dia misy ny asa fa rehefa tapitra iny dia katona. Eskimo misa 50 isan'andro no amidiny Elina. Rehefa tsara ny tsena dia 6 no ambin'izay saingy rehefa ratsy kosa dia izay andafosana ny entana no atao ka alefa masokarena. Rehefa ratsiratsy tena dia alefa foana ilay 500. Ilay izy izany na dia mangatsiaka ary na mafana izany izy roa tena mandeha be dia na dia ao anatin'izao ririnina izao ary izy mbola malafo kely ihany roa izany na dia mangatsiaka ary ny andro na dia indrindra koa izao vakansa izao izy tena. Nambarany ity renim-pianakaviana ity moa fa hafa ihany ny manao vary mandeha tahaka izao na dia somary mamizana ihany aza noho ny miasa aman'olona ankoatra ireo tombontsoa maro azo avy aminy. Mba tsy mitovy an'ilay nytena mipetraka fotsiny fa mba mahita sakafo volana goteny mpianatra vitany daholo. Tsy maintsy mitondra 5 eo foana Elina isan'andro rehefa avy mandeha tahaka izao. Ampivelomany sy amenonany banga ao an-tokantrano tokoa ity asany ity ka tsy manana eritreritra ny iova lalam-piariana afy Elina hatreto. Saingy nomariny mazava tsara kosa nefa fa raha misy asa fa azona vola misimisy kokoa no ity fivarotana eskimo ity dia ataony izany. Izay ny koa ny makasika ny tantara fohifohy ny renim-pianakaviana iray iny fa tantara hafa indray sy ampiariana hafa indray ihany koa no hoentina aminao ao amin'ny rampitso azadinoina nefa fa eto avy eto Tamatavy hatrany ny vaovao antsika.
Izay ny koa no mamarana ny logite tamin'ity takariva ity isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoana anao izay ekipa ny logite rehetra ho amin'ny rampitso amin'ny ora mahazatra veloma tompoko. Au shampoing, nous allons channel tenir le JT. Geekom, notre compétence à votre service. Géotechnologie Avlind, Miarakamni Geekom Massine le JT. Lexi, vous mangez un ODT. Nous vavons sur la tamni Lexi, nous entendons nous et omni le JT. Dans la reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny logité.